ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny ohabolana toko 17 andininy fa 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Anaka atoloha ihany fonao ary aoka ny masonao izy ho faly mijery ny lalako. Dia raisintsika koa ny ao amin'ny Romanina toko 12 andininy 1 ka hatramin'ny 4 manao hoe koa amin'izany mangataka aminareo ary rahalahy noho ny famindrapon'Andriamanitra mba hatolotra ireo ny teninanareo fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra dia fanompom-panahy mety ataonareo izany ary aza manaraka amin'ny fanaon'izao tontolo izao fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina amantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrahana ny marina. Amen. Mangataka ny tenin'Andriamanitra mba hanolorantsika ny tenantsika. Indraindray tsika le hoe manolo tena, le hoe fanoloran-tena dia mieritreritra hoe manolo tena izany hoe manao asan'Andriamanitra fotsiny. Izany azo atao ary tokony atao. Fa ny fanoloran-tena voalohany dia hoe enao authentique mahasoa an'Andriamanitra. Enao authentique tena hoe an'Andriamanitra, tena hoe le izy zany rehefa miteny tenin'Andriamanitra hoe mila maty amin'ny tena, mila maty amin'ny tena, izany hoe atolotra le Romanina 12 hoe atoloko ny tenanareo fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra, enao velona be amin'ny nofo io zany no apetraka eo amin'ny, izany hoe atao fanatitra zany apetraka amin'ny zavatra dia dorana. Dia enao velona be io ny dorana mba tsy hisy enao mivoaka intsony fa Jesosy mivoaka. Zay le nitenen'i Jaona hoe zaho izy tsy maintsy miaina fa izy ny tsy maintsy mitombo. Dia tsika koa ohatr'izay isan'andro isan'andro hoe za le nofoko ty, le fanirian'ny nofoko ty tsy maintsy maty ty, fa tsy maintsy Jesosy no miseho amin'ny alalako, eny amin'ny asako, ao amin'ny tokantrango, eo amin'izay misy aho. Mora lazaina be zany fa mila atao koa. Dia zay mila manaiky tsika ho amboarin'Andriamanitra. Tsy tokony tsika zany zay le mampatonga ny Jakoba miteny foana hoe aoka ho fifaliana hozy izy raha tratry ny fizahan-toetra mahamaina ireo. Satria le fizahan-toetra tsika anamboaran'Andriamanitra tsika dia andao tsika hisaotra an'Andriamanitra. Marary le izy fa afaka mitaraintsika Jesosy marary le izy fa mety Jesosy tena hoe sady ady amin'ny tena le izy iankinanao amin'Andriamanitra. Hoay izaka tsika nge tian'Andriamanitra ary izay tiany no anarina izy ary tsika tsy hamelan'Andriamanitra satria tiany hiaraka aminy. Dia andao anaiky fa lany fotoantsika raha tsy manaiky. Amen. Andao anaiko ambarin'Andriamanitra, andao anaiko amboary ny tenin'Andriamanitra. Teny farany vakiako amin'ny ohabolana toko 4 andininy 20 ka hatramin'ny 17. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Anaka tandremo andraso aloha. Anaka tandremo ny teniko, atongo lany ny sofinao hiain'ny filazako. Aza viela hialo imasonao izy fa raketo ao am-ponao. Fa aina ho an'ny mahazo azy izy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana fa avy ao amin'ny haviany aina. Esory aminao ny vava mandainga ary ampanalaviako anao ny molotra mamitaka. Aoka ny masonao hijery mahitsy ary ny odi-masonao hibanjina eo anoloanao. Ataovy marina ny alehan'ny tongotrao dia voalamina ny alehanao rehetra. Aza mivilina ho amin'ny ankavanana ho amin'ny ankavia, esory amin'ny ratsy ny tongotrao. Amen. Vaolantsika androany zany dia voalohany indrindra aloha raketo ao am-ponao ny tenin'Andriamanitra. Na teny indray ka mivoarainao androany dia izao raketo ao am-ponao izany teny izany. Tandremo izany teny izany, tena hoe tena ataovy ohatrany hoe didy hoe zay le teny dia zay tsy haiko inona mivoarainao androany fa izay tenin'Andriamanitra voarainao dia tandremo dia hiaino androany. Tandremo dia hiaino, tena hoe ampiaro. Dia hariva manaova bilan kely amin'ny Jesosy hoe inona ny nety, inona ny tsy nety. Dia hozy izy ny tenin'Andriamanitra teto amin'ny ohabolana. Tandremo hozy izy n'inona, esory aminao hozy izy ny vava mandainga.
fitenin'ny vavantsika ity zany mila tandremantsika androany. Tandremo misokatra io vavanao io ka manala bahaka olona na mifosa olona na miteny zavatra tsy manome voninahitra olona. Tandremo misokatra io vavanao io ka miteny fanakatsiana androany. Tandremo ny fitaka, tandremo zay zavatra tsy mampandroso rehetra ao ka tsy andratra olona ty vavantsika ty, samy tandrina ny vava zany tsika vaholana androany. Faharoa, aoka ny masonao hijery mahitsy, aza tonga de mijery de tonga de zay tianao saina amin'izay hitanao no atao. Fa tena hoe Jesosy omeo masonao. Amen. Fahatelo ny alehan'ny tongotritsika tandremo rehefa hoe tsy mahasoa miera foana amin'Andriamanitra, tokony andeha ave, tokony hoany ave, so de fotsiny hoe mandehandeha fahatany de ny ataon'ny tanantsika koa tandremo. Fehezo ny tenantsika manontolo ary farany eo sisy ny tenin'Andriamanitra hoe tandremo ny fotsika. Amen. Ny olon-kendry mahafetena ao anatin'ny vokatry ny fanahy teo koa ny maîtrise de soi, mahafeteny, mahafehy fijery, mahafeny fieritreretana lalina ary mahafeny fony. Ndao tsika hitsangana hivavaka. Jesosy misaotra betsaka anao ny amin'ny teninao, mangataka izay Jesosy malala mba tena ho faty amin'ny tena, tena hoe ampio izay ho faty amin'ny tena Jesosy. Ka misy Jesosy mbola hoe sarotra amin'ny olona ny hamoaka fifaliana, mbola hoe sarotra aminay ny hamela, mbola hoe sarotra aminay ny tena hoe atoky anao fotsiny ho faly amin'izay épreuve rehetra, amin'izay désert hitondranay anao, satria mahatoky izay fa tsy manao erreur ianao mitondra anay amin'io. De aoka ianao Jesosy aneo aminay fa ianao mihitsy ange ilay mitatana anay ary fantatrao tsara izay heveranao ny lalana hitondranao anay fa hitondra fehidanana ary tena mahatsara anay. De ampio izay Jesosy anona fankasitrahana foana na amin'izay mety aminay na amin'izay tsy mety aminay. De misaotra betsaka anao zay Jesosy. Amen. Tehaka tsika andraisantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra manaraka. Alléluia. Afaka mipetraka tsika tompoko. Tsika moa zany de mianatra hatrany, mijery hatrany ahoana ny mba hitoviantsika amin'ny Jesosy eo amin'ilay toetra. De mpantenemin'ny mpanompon'Andriamanitra teo fa mila mitandrina antsika amin'ny fomba fijerintsika, fomba fahitantsika ny hafa. Tsika tokony mamela mandrakariva. Raisitsika zao ny eo amin'ny filazantsara soratan'ny Matio toko 7:20-20. Vaky toy izao mianaran'i Jesosy hoe de nanantitra Peteraka anao taminy hoe tompoko impiry ano no anontany rahalahiko aminao ka avelako izy hatramin'ny impito va. Raha olona hafa tonga de mora mamely tsika, fa ny rahalahintsika mametra-panontaniana hoe tsy malala ny atao ve ty rahalahy ty sa ahoana. De zay le mahatonga an'le samy eo amin'i Jesosy tsy mifankaty. Nefa nitenen'i Jesosy hoe zao ny afantaran'ny olona mpianatra nareo raha mifankaty. Toetra ny tian'i Jesosy ho hita eo amin'ny samy mpiara-manompo, eo amin'ny samy mpiralahy. Raha nanao zavatra tsy nety impito ve izy de mba nanangana azy impito ve ianao, sa nanameloko anazy nenina de nanangana azy fa mipito sa fa nitadavin'i Jesosy de hatramin'ny impitopolo impito izy, zany hoe 490. Zany hoe toetran'i Jesosy mihitsy zany le tia mela amin'ny fomba rehetra, eo amin'ny mampiretam-po, eo amin'ny tompo na amin'ny fianakaviana, de indraindray misy ohatran'izany. Fa zao kosa io toetran'i Jesosy tia mamela io, mba andraisany olona famelan-keloko, de tokony mba hanananao izy io, ary tokony hiainanao koa izy io, satria zany ny tian'i Jesosy. Tsy ianao le mahavita ny zavatra vitany, fa ianao manana ny toetra
ny izay iainanao koa. Tsy fantatra hoe efa nisy niova tao amin'ny fiainanao, efa nandray an' Jesosy ianao, efa nandray fiovam-po ianao, de efa lalina ve zay fiovam-ponao zay? Efa manomboka iainanao ve io toetra an' Jesosy tia mamela? Ny olona voavonjy de ny olona voavelona. Zay le voalazan'ny Matthieu toko voalohany de faharaiky amby roapolo hoe ka hiteraka zazalahy izy, ny anarany ataonao hoe Jesosy, fa izy hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fontany. Programa an' Jesosy ny hanafaka aminao rehefa mandray le famelan-keloka ianao ary tena niova marina ianao, de zay natao hoe olom-bavonjy. Tsy le mahavita fahagagana, tsy le mivaly ny vahaolana etsero, tsy izay, fa ianao niova dadavin' Jesosy. Za ve efa tena niova? Ianao ve efa tena niova? Zay koa le famahana olana antsika, sendra le natiora-ntsika mihitsiny no andrasan'ny Jesosy ovana. Jesosy ane voniny, fa le fanapahan-kevitrintsika mihitsiny hoe voatazona ve zay? Sa rehefa mivandray le olana de lalana vaovao ndray anontany ny haino a namindra votamiko amin'ny tompo, fa ny andrasan'i Jesosy de ho lasa fiainanao mamela. 490 Jesosy zany mahavita 490 mamela ao anatin'ny ray andro ho an'ny olona anankiray izay manondrana tonga ho aminy. Ny Petera moa impito ny eritreretiny hoe fa périmé zany ty famelan-keloka ty hatreto impito ny anazy, fa ny Jesosy mandrakizay ny fitiavana hatramin'ny farany izy dia mela foana. Inona moa ny zavatra nitranga tamin'i Jesosy nosamborona de nokapohana, navadika aloha voalohany, Jodasy namadika azy. Rehefa aveo tonga mpikapoka, mpianatra rehetrarehetra ihany koa samy lasa daholy, fa Jesosy nametraka teo amin'ny toeran'ilay tsy malala ny ataony izy, satria efa manana ny nanoratana azy koa izy tsy maintsy ombohana amin'ny hazo fijaliana, tsy maintsy hokapohana, efa fantany daholo zany tany amin'ny tontolo misy azy taloha, tany amin'ny fitoerany taloha, de efa fantany hoe midiny eny ambony tany de zao ny zavatra misy, de ho avelako itsy ho avelako roa. Zany ny programa Jesosy, ny amela izao tontolo zao. Ary nanome fotoana aminao izy de ararotiny fotoana iverenana ao amin'ny Jesosy. Raisiko le teo Jodasy dia namadika an' Jesosy tamin'ny vola tamin'ny sekely 30 ohatra ray zay raisiko, de takizany ko mpianatra samy lasa daholy, de toy izany keo amliko toko fahadimympolo le zanakadala samy lasa le zanakadala nandeha tany melehany tany, fa zao nanana fotoana iverenana izy de tafaverina indray. Fa ny problème ny Jodasy de zao tsy niverina teo amin'ny Jesosy izy, fa lasa nakany amin'ilay mpanora-dalàna sy lay ty volanareo fa tsy faranakeo amin'ny Jesosy izy io moa fomba na manokana iny hoe raha nakeo amin'ny Jesosy izy de inona ny tenen'i Jesosy? Jesosy tena namadika fa le volana naverina zany, tsy midika hoe raha averina le vola de iova ny parcours tsy maintsy any lalovan'i Jesosy, fa ny tiako tenenanao anatin'le izy mahaiza miverina. Alleloia. Raha mbola misy tsy tanteraka ao aminao de araroty ny fotoana iny, sarobitany ny fotoana meny Jesosy. Zany jerentsika indray ny any amin'ny filazantsara ny soratan'ny Petera faharoa, tsika zao de efa mindrandra zany foana fiverenan'i Jesosy.
dia manome fotoana izy a iomana antsika foana isan'andro raha mbola hoe andro. Petera 2:7 ny tompo tsy mahela ny teny fikasany. Teny fikasana ataon'ny tompo hiverina izy ary zay ataon'ny sasany ho fahelany, tena fahela tokoa nanoratana an'io fa maro-po aminareo izy ka tsy tiany izy hiverina mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Ary io fotoana omen'Andriamanitra tsy mahatonga anazy tsy miverina io zany dia miandrandra amin'ny fiovanao izy, miandrandra amin'ny fivako marina izy. Ary roto io fotoana omen'Andriamanitra anao io dia manaova hoe hay misaotra Jesosy ampitsikafo eo amiko zavatra mbola tsy mampitovy aminao resaka ara-toetra Jesosy. Ay ve iny Jesosy mbola misy ohatran'izao angay, ay ve za afaka mamelatra amin'ny fahenina fa fito miparadaka amin'izay manozona sanatriana izy zany fa maro-po izy. Eny zany hoe zany ao anatin'ny ray andro dia matiera anankiray examen impita tsika efa nianana fa matiera iray atao impita ivetivety kely ny résultat tsy afaka ianao tsy afaka ianao zay vao zararanazy mohenina androany engany antsika ho mety isan'andro ianatrehan Jesosy tena miverena. Dia tahaka n'ilay vehivavy azo latanana dia hoe tia tratra jangajanga dia hoe programman'ny olona dia samy manipy vatony zay azony atsipy. Sasany mahazaka 5 kilo ny atonotony mety hoe 1 kilo ny zakany, sasany mety atsasa-kilo fa hitoraka miaraka antorana koa Jesosy. Fa miprogramman Jesosy dia sao tsy ny hoe ny anasitrana fotsiny, tsy ny amahan'ny problemanao fotsiny fa araka voalazanjona toko fa 5:14 rehefa afaka zany izy dia hitan'i Jesosy teo kiandrany tempolo raha lehilahy ka hoy izy taminy ino rehefa sitrany ianao za manao tanjona le problema fa tena tiany Jesosy dia ny antom-piasiany Jesosy dia ny atonga anao tsy hanota intsony, tsy hiverina amin'ilay nataonao intsony. Zay koa le voalazany eo amin'ny Jaona toko fa 20:20 hoy izy taminy tsy misy tompo dia hoy Jesosy zaho koa tsy manameloko anao mandehana amin'izao sy izao za manota intsony. Mety mbola tsy tanteraka ianao ara-toetra fa mandehana dia iainao ny tenin'Andriamanitra. Jesosy ty Jesosy tsy tianao an'ity intsony iza ny décision iny dia voaza tsara ary aza manota ary tandremy tsara araka teny mpanompon'Andriamanitra teo. Sendra ny fonao, sendra misy zavatra tokony mbola ho esorina, fantaro malaky mamatotra, fantaro ny malaky mahatonga anao tsy hitovy toetra amin'i Jesosy. Mandehanao sisy izaho koa tsy manameloko anao, izany koa nahatongavan'i Jesosy eto amin'ity androany ity, tsikitsika aminao izy amin'ity androany ity. Aza ilay maika amaly problema zay hoentinao eto fa le olana fototra dia zao ianao tsy hamerina n'ilay nataonao taloha intsony. Le taloha intsony mihitsy ny tiany Jesosy tsy ataonao ho anazy zany teny zany ho antsika tsirairay avy zany. Lotsika hitsangana dia hivavaka amin'ity androany ity teneny Jesosy le toetranao tia mamela Jesosy tena tiako ho voay ho mpamela mba andraisako ihany koa famelana satria raha tsy mamela ny heliko ny rahalanareo fonareo rehetra nareo dia tsy hamelanareo koa ny rainareo zay any an-danitra. Raha eo mianaran'i Jesosy Kristy avy Nazaretsa misaotra Jesosy ny amin'ny teny zany indrindrindrindra zany ho anay tsirairay avy zany araka ny teninao mandehana aza manota intsony mandehana mbola azo atao zany matoa ianao miteny zany azo atao zany fa le safidinay Jesosy dia mbola mamatotra anay tsy tamaso indraindray ekenay mihitsy lay ohatran'izao mihitsy lay mombamomba anay tianay fomba fiainanay
mamindrafo aminay mamela ny fahadisoanay jesosy ny vahaolana anay tsy ilay zavatra mamaika anay fa ny vahaolana le arosinao le tsy ano tany intsony a dia atonga anay hiditra ao anatin'ny fitsaharanao hiditra anatin'ny fankasitrahanao satria ianao amela foana ianao fa zay koa mila miova ovay zay koa misafidy ny ova jesosy a misaotra ray amin'ny anaran'i jesosy a amen aloha iteka mafy be ho an'i jesosy a indray mpanompon'andriamanitra anaraka mbola hiaraka ivavaka isika tompoko raha eo misaotra ny amin'ny tombonandro tompo-panavaozana tompo-pitiavana izay ataonao aminay foana andriamanitra androandray tompo dia mankasitraka ny amin'ny teny rehetra efa nomenao anay ary ankehitriny izay dia tehiteny aminao indray andriamanitra hoe mampianaranay favonina izay andriamanitra hianatra sy hankatoa ao aminao dia mitenena tompo alleloia amen afaka mahazo toerantsika tompoko miaraba-andreny aloha mety ho maly le izy fa mety foana le miaraba-andreny hoe bonne fête maman isanandro dia ho tahinany eny ny reny rehetra dia ho vehivavy tena hoe ho feno ny fahasoavan'andriamanitra hatrany ary jesosy kristy any hoe ombantsika foana naizanaiza misy atsika any ininona ataontsika any amin'ny asa aman-draharaha misy atsika any indrindra ho tokantrano dia omban'andriamanitra ny atsika dia izy an'olo-tsaina izy ampianatra izay rehetra tokony ataontsika amen donc jerentsika ny bokin'ny Matthieu hoe Matthieu toko fa 2:20 Matthieu toko fa 2:20 dia ny andininy fa 2:20 no vakitsika Matthieu toko fa 2:20 ny andininy fa 2:20 Jesosy Kristy no miteny eto manao hoe ary Jesosy namalaka nanao taminy hoe lazaiko aminareo marina tokoa raha manam-pinoana ianareo ka tsy mianahana dia tsy izao natao tamin'ny aviavy izao ihany no vitanareo fa raha hiteny amin'ity tendrombohitra ity azy ianareo ka hanao hoe mifindray ianao ka mianjarany an-dranomasina dia ho tonga izany amen Jesosy no niteny teto rehefa teo alohan'io Jesosy nahitany aviavy maina nahitany aviavy maina izy izay tsy nisy vony izay mety hoe izay nendrasany nisy vony nendrasany Jesosy tamin'ilay aviavy fa tsy hitany dia avy eo nozoniny ilay aviavy dia maina teny eo dia rehefa avy eo ilay ny mpianatra ny nanontany azy ho inona ny anton'izao dia namaly teto Jesosy hoe lazaiko marina aminareo izy raha manam-pinoana ianareo ka tsy mianahana dia tsy izay natao tamin'ny aviavy izao ihany no vitanareo fa raha hiteny amin'ity tendrombohitra ity azy ianareo ka hanao hoe mifindra ka mianjerany any an-dranomasina dia ho tonga izany misy tsika dia teo alohan'io Jesosy rehefa nahita ny aviavy maina araka le niteneniko teo dia izao hoe nisy zavatra nendrasan'Andriamanitra nisy zavatra nendrasan'i Jesosy tamin'ilay aviavy raha mitodika amin'asy ianao le tenin'Andriamanitra eto dia izao hoe Jesosy misy zavatra ndrasany amiko sy aminao fa manana olana tsika foana manana olana fa za rehefa mijery dia mahita hoe Jesosy manana olana koa kay Jesosy teto dia tena hitako tena hoe tsapako hoe manana olana Jesosy hoe rehefa mijery nohony Jesosy raha vakitsika le io hoe tantarany aviavy io dia rehefa nohony Jesosy nanantena hita vo hihinana raha mijery azy ianao Jesosy misy zavatra ndrasany amiko sy aminao raha maniraka sy ianao izy manahoana zasy ianao raha mampianatra eto foana izy ny amin'ny fankatoavana na amin'ny fiombonana ny amin'ny famelan-keloka reny le voendrasan'i Jesosy amiko sy aminao na amboly izy dia manondraka foana izy le teny ireo fampianarana azontsika foana any amin'ny radio na direct teto latsinainy talata larobia zoma lakamisy paozy nefa za mino fa tsisy mipaozy ary na lakamisy fa mihaino radio maraina parivony andro mamaky tenin'Andriamanitra mihaino tenin'Andriamanitra misy vady mampianatra misy zanaka koa ny zanaka koa ampiasain'Andriamanitra mampianatra dia izao miandro vo avy amintsika Andriamanitra miandro vo avy amintsika Jesosy ny zavatra nitranga teto dia nanana olana Jesosy tsy nahita vony izy dia inona ny zavatra nataony fantatritsika ny tantara nozony ilay aviavy dia teny eo dia maina olana Jesosy izany andaontsika raha tena hoe tia an'i Jesosy marina zasy ianao
raha tena tian'i Jesosy marina zasy ianao dia andao tena hoe avaozy ny fanoloran-tena androany, avaozy ny fanoloran-tena tena hoe tsy ho mpianatra tonga eto fotsiny hoe présence hoe ity fotsiny dia miala any an-trano mangatsiaka ankoety ny sakafo maraina raha mety tsy mahinana akory perte be raha izany fa androany andao tena ho avaozintsika amin'ny fanoloran-tena hoe Jesosy tena vonina ny amo, tena avy amintsika ny fahavononantsika iovana eny manova zavatra raha vonina iova zasy ianao dia miova ianao dia miova ny manodidina anao dia miova ny zavatra, miova ny firenena tonga hatrany amin'ny firenena io ary dia ho tanteraka hoe hatrany amin'ny farany tany. Dia raha manaiky zasy ianao tena hoe anaiky an'izany hoe tena manaiky tena hoe amo Jesosy amin'ny alalan'ny fanampiany fanainao masina, tadidiova ny fanahy masina efa napetraka ao anatintsika, efa ao en permanence ny fanahy masina. Jesosy tsy hoe manome dia manala izany, tsika olombelona manao an'izany fa Jesosy na olombelona ary zanak'Andriamanitra izy tsy mba manao an'izany izy, fa ny azy rehefa nameny tahaka ny fiadanana omeny koza izy ny fiadanana dia avela koza izy ny fiadanana, fa tsy ny tena izy dia rehefa hanina dia asoriko fa ozy avelako aminareo ny fiadanako ozy izy. Dia rehefa tena hoe ao ny fanahy masina dia tena andaontsika hanavao fanoloran-tena hoe manaiky aniova amin'ny alala ny fanampiany fanahy masina. Misy an'ilay vokatry ny fanahy masina be dia be izay fantatritsika tsy enjery ao amin'ny Galatianina dia reny ilay voendrasan'i Jesosy amiko sy aminao isan'andro isan'andro. Andaontsika ataontsika hanana olana amin'ny alalantsika tsirairay avy intsony Jesosy, fa ataovy mahita voa izy na dia ilay voany fitiavana fotsiny, ilay voany famelan-kely, ilay voany hoe fahononam-po, iny anankiray iny tena olana be. Tsika olombelona tsy mahay mionona izany fa dia hoe na manana telefônina anina dia mitady telefônina zao tsy mahay mionona tsika. Indraindray tsika za manokana tasiko mafy niteraka indraindray rehefa tena noana dia nefa mihinana gâteau génoise ary mbola mitady millefeuille fa mbola tsy afa-po ary avy eo mbola mitady zay tsika olombelona. Fa izao tena hoe andao tena anaiky hoe tena vonina tena hoe amoa an'ilay voa andrasan'i Jesosy amiko sy aminao tsika. Amin'ny anaran'i Jesosy dia tena hoe amin'ny anaran'i Jesosy ana fahatsika manatanteraka an'izany rehefa tena hoe mifikitra aminazy sy miombona marina aminazy zasy ianao. Jery tantara anankiray tsika ny tantaran'i Davida sy Goliata ao amin'ny salamo voalohany ao toko 7:20. Io tantara io dia izao hoe nisy parti anankiroa ny vory, Filistina sy ny zanak'Israely ny vory. Ny Filistina sy ny miaramila ny anton'ilay fivoriana dia izao iady ny anton'ilay fivoriana. Andaontsika isaotra ny tompo fa tsika izao raha mivory tsy iady ny antony ivoriantsika fa hitady an'i Jesosy. Tena hoe ho an'i Jesosy ny voninahitra fitiavana be izany, fitiavana antsika izany. Fa tamin'izany fotoana izany dia iady ny antony fivorian-zareo. Saoly sy ny lehilahy rehetra koa dia vory teo koa iady ny vory iady. Teto Davida tsy teo. Davida tsy présent tamin'ilay fivoriana. Tsy présent Davida tamin'ilay fivoriana fa reo ihany présent teo. Eto dia misy fanamarinana kely hoe tsy maintsy misy antony vao miady, tsy misy olona miadiady fahatany. Sa ve misy ve? Tsisy, fa tsy maintsy misy antony vao miady. Fa ny zanak'Andriamanitra dia tsy miady ady foana izany. Zanak'Andriamanitra tsy manana ady izany. Zanak'Andriamanitra tsy manana fahavalo izany. Fa izao zanaky ny fahatsarantsika, zanaky ny fitiavantsika. Zasy ianao izany tena hoe misaotra an'Andriamanitra tsika hoe zanaky ny fahatsarana, zanaky ny fitiavana. Zasy ianao ilay tsara saina amin'ny anaran'i Jesosy. Zasy ianao ilay tsara fijery, tsara maso fa tsy ilay tsara maso andrahoana, tsara maso tsara vava satria io vavy io dia Andriamanitra nanome an'io vavy io atsika. Tsara fijoro, tsara famindra tsika satria izy no mitantana antsika. Rehefa manaiky ho tantanantsika dia mamindra tsara, tsy diso lalan'izany, tsara fo be fitiavana. Ao amin'ny Genesis toko 1:1-3 dia hoe miteny hoe tsara Andriamanitra. Rehefa jerentsika izany dia ao midécrire an'izany hoe tsara Andriamanitra. Manamafy izany hoe tena hoe tsara io Andriamanitra io dia zasy ianao zanak'Andriamanitra, zanaky ny fahatsarana.
rehefa nandritra ny fivoriana dia teo dia mipotry Goliata ny afatra ao antsika eto zany dia zao hoe ao anatin'ny fivorovoriana dia mipotry Goliata. Ndaontsika hitandrina fa misy Goliata foana ao anatin'ny fivoriana. Tenin'Andriamanitra koa ny teny an'izany rehefa mivory ny zanako Andriamanitra ozy izy dia eo koa Satana, eo ilay ratsy ozy izy. Izay ny zavatra nitranga tato amin'ity tantara anankiray ity, nipotry Goliata. Tandremo fa rehefa tsy mahakontre, tanareo ilay teo ilay vokatry ny fanahy. Rehefa tsy mipetraka ao anatintsika hoe vonina amoaka ny vokatry ny fanahy foantsika dia tandremo tsy mahakontrôle ninitsika dia lasa le Goliata no mipotry eo. Fa raha hoe ao anatin'ny fivoriantsika mitoetra ho zanak'Andriamanitra foana, manana ny vokatry ny fanahy, manana le voandrasan'i Jesosy Kristy dia na eo ary Goliata dia takony izy, tsy hita izy satria na Goliata be ary izy tsy hita fa ny Andriamanitra ao ny Andriamanitra ny lehibe sy tsara indrindra. Goliata tsy tsara, tsy tokony jerena akory. Teto tao anatin'ity tantara ity dia zao nitécrivainy Goliata dia nitafy an'izao ozy izy, afaka vakitsika izany nitafy nisatroka fiarovan-doha izy fiarovan-tratra, fiarovan-dranjo. Ohatran'ny teto zany dia nitécrivainy Goliata mba ampiorooro. Dia niorooro tokoa ilay olona vonina hiady satria ny antony vorindry zareo dia hiady. Jereo tsara fa ny fiainantsika ny ady foana tsy mahita an'izany. Fa zao rehefa voniny zasy ianao arak'ilay fanoloran-tena nataontsika teo izay inoko, fa na hoe tsy nanome fotoana ary za hoe andao hiaraka hivavaka tsika na vao ny fanoloran-tena, efa nanavao ny fanoloran-tena zasy ianao. Arak'ilay fanoloran-tena nataontsika teo hoe vonina hiova, tena hoe vonina moaka ny von'ilay fanahy masina efa ao anatsika ao. Dia zao tsy mahita an'izany hoe io Goliata mitafy zao fa ny hitantsika dia Jesosy Kristy ilay nandresy teo amin'ny hazo fijaliana. Jesosy Kristy ilay efa nitondra ny vesatro. Tsika senao nge zao hoe efa maivana dia andao tsika hiaina an'izany hoe za senao maivana izany raha vavy andao tsy hitentsony hoe mavesatra, andao tsy hitentsony hoe reraka, fa andao za senao tena hoe raha vavy efa nentin'i Jesosy ilay vesatro. Marina fa misy ny vesatra fa zao andaontsika tsy hiteny an'izany. Fa raha vao nivesatra foana ny tenentsika dia le Goliata zany ny tenentsika eo foana. Nefa tsika ny tena fahamarinana dia tokony zao tsy tokony ahita an'izany Goliata zany. Itsika ihany ny miantso ny olana raha vao izay ny toetratsika, nefa tsy izay mihitsy, tsy itsika ny tokony antso ny olana. Ary raha tonga ary ny olana tsy tokony ahita an'izany intsony tsika, satria tsika mibanjina an' Jesosy Kristy, satria tsika efa vonina hitsena an' Jesosy Kristy. Tsy tokony misy zavatra hafa intsony tokony ho hitan'ny masonao, tsy tokony misy zavatra hafa intsony tokony ho tsapan'ny fonao. Ka hoe za miteny izany eto tsy mbola tanteraka amin'izany fa tena hoe mianatra, fa zany namanginy Jesosy ianao hoe tena hoe raha mavesatra tsy tokony teny hoe mavesatra intsony, tsy tokony teny hoe reraka intsony, satria Jesosy efa nitondra an'izany teo amin'ny hazo fijaliana, efa vita ozy izy. Tsika anie efa mitoetra ho zanaka, zay zao ny tokony ataontsika. Ny olana amintsika anie tsy manaiky mitoetra ho zanaka marina fa mbola mieritreritra ihany hoe inona raha no hohanina iny, nefa le raintsika efa miahtsika, efa teniny zany. Raha tena mitoetra ho zanaka marina zasy ianao dia tsy tokony hanana hiatso. Nisy mpanompon'Andriamanitra ny teny mahay vehivavy be fanahiana, fa mahaly dia hoe nikasina amin'ny anaran'i Jesosy hoe amin'ny anaran'i Jesosy tsy vehivavy be fanahiana intsony zasy ianao, satria nahoana io fanahintsika efa nentin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Efa misy story vaovao, efa misy voasoratra vaovao. Tena hoe tsy vehivavy manana olana izany intsony zasy ianao. Aleo andalo ny olana hisehoany voninahitra Jesosy, aleo andalo ny olana mba ahafahantsika mibanjina an' Jesosy marina. Fa raha tsy misy ny olana tsy mibanjina an' Jesosy, tsy mahay tena mibanjina an' Jesosy zasy ianao. Izy ny Jehova, izy ny manao izay tiany atao amiko sy aminao. Fa andao zasy ianao anaiky hoe hiova hamohan'le fo endrasan'i Jesosy Kristy, dia mitoera eo an-tongotry ny tompo foana, dia mienoa azy dia mifikira aminy dia tsy avoana izy. Aleloia, hivavakantsika. Raha eo misaotra ny amin'ny teninao izay tena hoe mampianatra anay marin'Andriamanitra, tena hoe hibanjinanay ianao, tsy
tsy hibanjina olana, tsy hoe iresadresaka olana Jesosy a, fa ny vavanay dia nataonao ho fiderananao, hanambarany fahatsaranao, ny masonay Jesosy a, tsy nataonao hijery zavatra hafa, tsy hijery ny zavatry ny tany, tsy hijery ny adina ety tany ety, fa hijery anao Jesosy Kristy, ilay efa nitondra ny zavatra rehetra, ilay efa niaritra ny zavatra rehetra ho anay. Jesosy androany zahay dia eto amin'ny fanatrehanao dia ambaranay amin'ny vavanay hoe ndreto zahay anao zahay Jesosy, olona noforoninao ho anao, ho fiderananao. Jesosy androany zahay dia eto amin'ny fanatrehanao dia manaiky zahay Jesosy, voniny zahay ny hiova, voniny zahay Jesosy ny amo arak'izay endrasanao aminay. Misaotra ny amin'ny fanainao masina izay ampitoerinao aty anatinay, fa amin'ny alalan'ny fanampianao fanay masina dia teneninay amin'ny vavanay ary ampinoana fa amo arak'izay endrasanao zay Jesosy. Misaotra indrindra raha eo. Amen. Teakintsika andray mpanompon'Andriamanitra. Alléluia. Bonne fête daholo ny rehetra. Dia ndao tsika hiditra ao anatin'ny teny avy hatrany. Matio toko fa 9 Matio toko fa 9 no sokafantsika. Manomboka amin'ny andiny voalohany no amakitsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny fariseo sy ny sadiseo nankeo amin'i Jesosy dia naka fanahy azy ka nangataka azy aneho famantarana aminy avy any an-danitra. Ary Jesosy namalaka nanao taminy hoe noho ny hariva dia hoy ianareo ho tsara ny andro fa mena ny lanitra, ary noho ny maraina dia hoy ianareo ho ratsy ny andro fa mena sy manjomona ny lanitra. Fantatrareo ny hamantatra ny tarihan'ny lanitra, fa ny famantarana ny fotoana tsy mba dia tsy hainareo. Izay taranaka ratsy fanahy sy mijangajanga dia fatrapitady famantarana, nefa tsy misy famantarana omena azy afa-tsy ny famantarana ny amin'ny Jona ihany. Ary nandao azy Jesosy ka lasa. Ary rehefa tonga teny ampita ny mpianatra dia nanadino hitondra mofo izy. Ary hoy Jesosy taminy, mihevera ka mitandrema ianareo, fandrao azy ho masirasira amin'ny fariseo sy ny sadiseo. Dia niara-ny saina ny mpianatra ka nanao hoe ny tsy nitondrantsika mofo anga izany. Ary Jesosy nalala izany dia nanao hoe nahoana ianareo ry kely finoana no miara-misaina satria tsy manana mofo? Tsy mbola mahafantatra va ianareo? Ary tsy tsaroanareo va ny mofo 5 ho an'ny 5,000? Ka firy aro namono nangoninareo? Na ny mofo 7 ho an'ny 4,000? Ka firy sobika mono nangoninareo? Ahoana no tsy hafantaranareo fa tsy amin'ny mofo no lazako taminareo, fa tandremo fandrao azy ho masirasira amin'ny fariseo sy ny sadiseo. Dia fantatry ny mpianatra fa tsy nasaina hitandrina izy fandrao azy ny masirasira fanaovana mofo, na ny levura na ny lalivay, fa andrao azy ny fampianaran'ny fariseo sy ny sadiseo. Amen. Amen. Sekoly famana olana androany anisan'ny olana anankiray napiako hoanina ilay hoe fariseo sy ny sadiseo, fa jereo ny dika teny frantsay na teny anglais, fa doctrine ny resahana eto. Sekoly famana olana androany anisan'ny olana atrehantsika ary problème eo amin'i Jesosy ny fitazomantsika ireo karazana fanabeazana na fampianarana hafa tsy nitenenin'i Jesosy. Alléluia. Teto rehefa nandeha Jesosy niala teo amin'ilay olona nitady famantarana sy fahagagana dia voasoratra teo fa tsy nanao famantarana Jesosy tsy nanao fahagagana fa lasa fotsiny izy satria raha tsy fanahy sy mitady famantarana ilay olona. Dia ny zavatra nitenenin'i Jesosy hoe mihevera ka mitandrema fandrao azy ho masirasira amin'ny fariseo sy ny sadiseo. Voalohany ny fanahiana tonga dia noho ny amin'ny fotoana dia mandeha hitsitsiny be tsika. Ny fanahiana sy ny fiheverantsika fa nahavita nanomana dia lasa miteraka satisfaction personnelle, hoe ohatra hoe efa tsara fiomanana rangafa io moa hoe izay tsara fiomanana tsara vokatra. Fa Jesosy nefa tsy any amin'ny matériel mihitsy no manomana an'izay, fa neny Jesosy any amin'ny fiombonana amin'Andriamanitra. Solomona zao raha ohatra izy ka nomen'Andriamanitra fahendrena dia nanoratra amin'ny boky ny ohabolana izy, dia nanoratra izy eo amin'ny ohabolana toko fahenina, dia manoratra izy amin'ny ohabolana toko fahenina manomboka amin'ny andiny fahenina hoe mandehana any mivitsika ary le malaina dia nio fanao ka mba endre.
tsy manana commande ireny na mpifena mpanapaka nefa mamorony ihany ny raha fahavaratra izy ary manangona ny fihinany amin'ny fararano zany hoe mahay mitsinjo ny vody andro merika fahendrena tao amin'ny Solomona dia ny fariseo sy ny sadiseo koa manana an'izay karazana fampianarana zay hoe zay tsy miasa normal be raha tsy mihinana fa rehefa tonga Jesosy niaraka tamin'ny mpianatra dia ozy Jesosy hoe Luc 22:35 raha ny rahako ianareo tsy nitondra kitapom-bola na kitapom-batsy na kapa moa nisy nahaory anareo va dia hoy izy ireo tsy nisy zany hoe misy zavatra nasainy Jesosy misy zavatra nasainy Jesosy natao fa tsy any amin'le fanahina na fieverana ny vody andro merika tadiditsika misy fanoharana zay ao amin'ny Luka 12 hoe lehilahy mpanan-karena Luka 12 lehilahy mpanan-karena rehefa anna dia hoe efa nanangona sy niary fananana be dia zao no teneniko amin'ny fananako hoe mivokisa mifalia dia tonga dia namaly Andriamanitra hoe ry adala ny oalina no alaina aminao ny fananao dia ho aniza reo no arianao dia ozy izy Jesosy mila miary arena any an-danitra fa tsy aty an-tany ny lesona azo tsoana amin'izany dia anaky vitsivitsy maromaro satria tsy voaenumereko ilay izy voalohany ny fanahina dia fampianaran'ny fariseo sy ny sadiseo tsy midika akory zany hoe aza miasa na aza manao ninninina fa misy ny zavatra apetraka Andriamanitra ho vaindohan-draharaha dia ny fiombonana amin'Andriamanitra tandremo sao dia tsy ampivavaka tandremo sao dia tsy manao zay zavatra sain'Andriamanitra atao dia tandremo koa sao dia kamo alleloia ny olana manko dia zao hoe rehefa vitantsika le zavatra dia lasa ohatran'ny afa-po azy zany tsika hoe efa milamina iny efa milamina iny kanefa rehefa tsy vitantsika le izy ohatran'ny nazo mpianatra teto dia inona ny zavatra mitranga tonga dia mipanika zany sa tsy zany vo adino nitondra mofo vo adino nametraka volan-tsakafo hoan'ny ankizy mandritry ny andro aiza le fiadanana hitady fiadanana izy ianao misy ny zavatra ataon'Andriamanitra ambony indrindra dia ny fiombonana aminy tandremo sao dia manala ny fiombonanao amin'Andriamanitra reo zavatra tokony anaraka anao misy ny zavatra natao anaraka fa misy kosa ny zavatra natao hokatsahana Paul dia nahazo an'io saina io hoe Paul zany ny anisan'ny teny an'izay tao Tesaloniana 2:7-10 hoe zay tsy miasa ao kizy tsy hinana nefa Jesosy mampianatra hoe zao fony ny rahako ianareo tsy nitondra kitapom-batsy tsy nitondra kitapom-bola moa nisy nahaory anareo va fa ny condition kosa manao zay asain'Andriamanitra atao ve za condition zany miditra ao anaty fiainam-bavaka mare an'Andriamanitra mijanona eo amin'ny Jesosy zay mahatonga ny Jesosy ny teny tao amin'ny inona moa nisy an'iny ndraiky izy Luc 10:42 hoe Luc 10:42 hoe zavatra tokana ny ilaina Maria nipetraka teo an-tongotry ny tompo dia niaino teny mipetraka dia miaino midika teny fototra izy hoe mandray dia mapiatra an'le teny tapitra ny fotoana daontsika hitsangana hivavaka amin'ny anaran'i Jesosy asoro ny fanahiana asoro ny fitaintainana tandremo sao dia misy fifaliana azo avy amin'ny ezaka ao fa tokony Jesosy irery ihany ny fototry ny fifaliana eo amin'ny fiainanao fifaliana raisina vokatry ny fiombonana amin'ny Jesosy fa tsy hoe noho ny fahaizana mandamina raha amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka anao zahay misaotra noho ny amin'ny fotoana nafahana ina indray teny tononoko amin'ny anaran'i Jesosy fa miala reo fieveran-tena fa mahay mandamina rehetrarehetra miala ny fifaliana vokatry ny fahombiazana sy ny fahaizana mandamina zay afahana entina miady fa aoka Jesosy ny fahendrena avy any aminao ny fiombonana aminao ny fandrenesana aminao ary ny fijanonana eo a-tongotrao sy eo amin'ny sitraponao izany ihany no aoka ho fifalianay sy ho herinay mandritra ty herinandro ty ary mandra-piverinao eny amin'ny raha hoany lanitra amin'ny anaran'i Jesosy amen andao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy miara-bantsika indray tratran'izao herinandro vaovao zao ary mbola faly miara-bandreny rehetra tratrany fetian'ireny tompoko tain'Andriamanitra manokana nareo vavaka atsika misy ora tompony amin'ny fitiavanao nay herinandro vaovao andro vaovao
toetrandro tsara indrindra fanotrononao anay ary ihany koa fampianarinao anay ary tonga eto anao tompo tsy tonga izahazaha ianao fa tonga anao tompo anambara fa tianao zay ao anatin'ny fampianarana satria manambara ny soratra masina manao hoe ny tsy fahalalana ozy izy ihany no fototry ny faninganana ary tianao zay afaka amin'izany faninganana zany ho any aminao mandrakariva mitarina tompo amin'ny alalan'ny fanahy masinao amen afaka mipetraka atsika famana olana androany sekoly famana olana tsy dia hoe misy olana loatra akory ny olona tonga eto fa Andriamanitra te ampahafantarana antsika mandrakariva fa mila mitandrina antsika fa tsy fitandremana dia olana voalohany ary fantantsika tsara fa ny olana dia zava-panahy fa tsy le hoe heverin'ny olona olana foana fantantsika tsara fa rehefa ataontsika hoe saraka tamin'Andriamanitra ny olona ny olombelona voalohany dia nomboka teo ny olana nanomboka andeha ny filana ny tady fitafiana dia nanomboka nitady sakafo nitady vady nitady trano nitady zavatra maro samihafa fa ny tena marina ny olana dia tafasaraka amin'Andriamanitra amen ary zay tena mahatonga antsika hoe mila antsika tena ataontsika hoe na dia misy ary ny olona ao amin'ny baiboly ireo olona hoe Abrahama, Isaka, Jakoba maro samihafa fa zao tian'Andriamanitra antsika te hanahaka an'ireny olona reny ary reny mbola rivotra n'izao tontolo izao mbola tafiditra ao anatin'ny zanak'Andriamanitra mandrak'androany alleloia ohatra zao manotaontsika hoe raha vao misy olona bevoka iteraka zao zavatra hitako zany vao miresaka le bevoka ianona hono tratrany lafika dia maty dia zahay ohatra lasa velona ao dia inona tokony atao miala amin'Andriamanitra misy indray hoe tsy tafita hony raha tsy makany an-dafy tsy hoe raha tsy makany raha tsy makany zanakanao tsy tafita hony dia lasa manao ohatr'izay nefa ny manahaka olombelona fa zao ireo olona tsy hoe zany ratsy fa zao tian'Andriamanitra antsika hanahaka an' Jesosy amen naseho antsika ataovy zay tena mahatonga antsika hanahaka an' Jesosy isan'andro ary rehefa antsika tena tafiombona amin'Andriamanitra antsika dia ianao zany matsapa fa hitanao hoe tsisy problema zany raha volany problema fa jereo ny Jesosy ny ozy ny baiboly ozy ny teniny voasoratra ao anatin'ny filazantsara fa sy namina nametrahana ny lohany izy tsy nisy trano izy tsy nisy mba ataontsika hoe boriky ny tengenana mba indepandena natako hoe nitengena boriky fa nandeha tongotra foana Jesosy ihany koa fantantsika tsara koa fa teo ministera tsy dia hoe nanambola be manahoana fa zao rehefa nana fiombona am'raina izy dia mivada olona zava-rehetra amen ary zay mahatonga antsika tena mila antsika te manana fiombonana amin'Andriamanitra ary mila antsika manahaka an' Jesosy amen tokony tafantsika Jesosy ozy Paoly apôstôly manao hoe aoka nareo hanahaka ahy tahaka ny hanafako an'i Kristy tsara tsika mijery ny olona anankiray zay hitantsika misy zavatra napetraka Andriamanitra fa tokony mifototra makany amin'ny Kristy foana zany amen fa tsy mijanona fotsiny eo alleloia nanay antsika manao tsara be misy mpanampondriamanitra ohatro tsara be fa tokony tsy mijanona eo le izy tokony miafara makany amin'ny fanafana an' Jesosy marina moa toe miaraka amin'iny izy ty le fampianarana ambarantsika teo fa hoe mila antsika miombona amin'Andriamanitra zany raha jerentsika ny salamy faraiky amin'ny 20 le fanafana Andriamanitra 10 ka hatramin'ny 17 vakiko ny tena amin'ny aran'i Jesosy tompo zao ny Jehovah-Andriamanitra ao zay hitondranao hiakatra avy tany amin'ny tany Egypta atanantanao ny vavanao dia ho fenoko fa tsy niaino ny feoko na ny oloko tsy niaino feoko ny oloko ary ny Israely tsy nakatoa ahy ka dia navelako anaraka ny ditry ny fony izy andehanany manahaka ny fisainany tenany engane ka niaino ahy ny oloko dia andeha amin'ny lalako ny Israely vetivety apitry ny fahavalony ao ka amerina ny tanako ameliny rafiny amen tena hoe eto Andriamanitra zany tena niteny fantantsika tsara fa tamin'ny andro Mosesy dehibe ny olona hoe ohatr'izao nataony razanay dia nitoerina Mosesy azonareo dia tonga ndray tamin'ny andron'i Jesosy indray dia mivadika indray nitoerina indray Jesosy fa Mosesy indray arahana satria ao anaty misy fanafana tsy manaraka ny tenin'Andriamanitra fa manahaka olombelona dia eto Andriamanitra ny tena niteny mihitsy manao hoe tahaka izay nareo nanahaka ny tahaka izay ozy teny nareo enganeo zay ny oloko niaino ao izy andeharaka lalako izy dia vetivety dia apetry ny fahavalony ao ka amerina ny tanako amely azy zavatra teny antsika Andriamanitra ray olona tsy tahaka ny olombelona amen tsy tahaka ny olombelona izy
ary zay mahatonga antsika tena mifantoka mametraka azy ho ivo, mila apetraka antsika isan'andro tena ivontsika marina ve Jesosy. Amen. Mety misy fotoana izy ivo, misy fotoana tsy ivo izy fa mila miverina foana antsika mandrakariva. Jerentsika tsara fa fampitany olona matetika raha nytinitiny ten'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely ty zay mbola misy amin'izao fotoana izao zay amangin'Andriamanitra antsika dia zao. Raha ohatra ataontsika hoe ny olona maniraka zany zao ohatra, dia ohatra maniraka ny ray aman-dreny na maniraka ny lehibe amin'ny toeram-piasana na amin'ny mpampianatra, dia misy tombontsoa azy iny. Dia verintsika fa tahaka an'izany Andriamanitra hoe raha maniraka antsika Andriamanitra dia verintsika misy tombontsoa n'Andriamanitra. Tsy izany le olona. Tena miteny mihitsy Andriamanitra na boky ny Job manao hoe mampanina ny tsotomo raha miadana antsika na tsy misy diso ny alentsika fa mahasoa antsika ihany. Teny koa izy manao hoe ahay ny volamena, ahay ny volafotsy. Tsy hoe kory hoe be dia be ny olona manao hoe za noana ny as'Andriamanitra, Andriamanitra ray olona tsy mila toanana, tsika mangozozo mila fanoana mandrakariva. Amen. Tsy hoe kory hoe tsy any le izy zany e. Ary ny teny koa izy manao hoe zany eo izy teniny tsy mangataka aminareo, zany eo izy raha inona na Biblia eo izy teniny tsy mangataka aminareo any amin'ny bokin'ny Salamo fa 50:7 hatramin'ny 20 e. Sy ny amin'ny bokin'ny Agay. Fa afaka tonga dia maka ozy izy dia hoaniko izy izy. Fa ny tena marina raha maniraka Andriamanitra, raha mitenina antsika Andriamanitra dia tombontsoa antsika le izy. Manaraka fotsiny. Ary fatantsika tsara nefa zay ny olona zay nanaraka ny ten'Andriamanitra ny niseho foana voninahitra Andriamanitra. Amen. Tena mitena antsika manao hoe andehantsika ireo olona tena anaka an'Andriamanitra, anaka zay hitantsika Andriamanitra tafantsika Jesosy. Jereo anie fa Jesosy isaka ny manana fiombonana amin'ny ray izy, fanao délivrance izy amin'ny segondra ny resahana fa tsy amanatiny. Za aloha nisy fotoana nanao délivrance aloha tena amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 9 e. Nararina daholo satria tsy ampy fiombonana amin'Andriamanitra. Fa nisy fotoana tena hoe vao tonga amin'ilay fotoana misy demoniaka tonga dia afaka ilay demoniaka tsy indray-pandeha. Satria rehefa ao anatinao iombona amin'Andriamanitra, anaka an'Andriamanitra, manotrona izy. Na ianao raha gaga be misy hoe tena tsy voatazona n'olona firy lahy vao tonga anao tonga dia afaka ilay demonia satria manotrona Andriamanitra. Meteza ireo olona, tsy olana ny olana averintsika olana io, fa ny tena olana tsika indray tsy manaka an'Andriamanitra. Ao ihany le hevitra anaka fa manaka olombelona. Olombelona io anatin'ny olombelona io ny tenanao zany fombako zany dia efa olombelona zay. Za indray tsy azo arodina amin'izany, olombelona zany. Fa apetra foana manaka an'Andriamanitra tsika amin'ny fotoana rehetra. Amen. Tain'Andriamanitra tsika. Raha ataontsika hoe fesina zany dia zao andro atao hitantsika isan'andro foana hoe iza ny tena hoe tafinao. Amen. Tafo Jesosy. Metezanao tena hoe inona ny tenany dia ekeo fotsiny ihany. Misy fotoana tsy araka anao, asanao mitovy amiko fa rehefa mamaky Baiboly ianao, misy fotoana tena tsy azonao misy le izy fa dia mamaky fotsiny dia vakiana fotsiny aloha zany amin'ny fotoana anankiray izy Jesosy dia afantarinao ny marina rehefa amin'izay. Ary tena tsapako ny tenin'ny Paoly apôstôly manao hoe mahatsara antsika ny teny averina, fa rehefa averina anao ny ten'Andriamanitra io, averinao i Baiboly io dia manomboka azonao. Fa indraindray hoe aizy za fa navaky Baiboly indray-pandeha dia efa vita, tsisy nenina azonao indraindray fa mila miverina foana. Ary asako anao mitovy amiko fa misy fotoana rehefa mamaky Baiboly io rehefa ataontsika hoe mamaky anao Salamo 2:20, Salamo 7:20 indray dia diavinao tsy mba tiany satria efa vavaky matetika io. Vakio foana fa misy antony io. Amen. Misy fotoana asanao mitovy amiko fa misy fotoana manana fotoana iombonako amin'Andriamanitra famakiana Baiboly dia le teny vakiko farany iny Baiboly taratasy ndresako amaky dia iny mangin'Andriamanitra anahy. Dia misy fotoana izy avadiko nefany tsaroko ny ten'Andriamanitra hoe mahatsara antsika ny teny averina. Mazotoa miombona amin'Andriamanitra, tahafo Andriamanitra fa tanteraka amintsika ny antom-pisintsika eto ambony tany eto. Amen. Tsy le olana io kory ny tena olana fa tsika tafasaraka amin'Andriamanitra efa afaka atsika. Misaora Jesosy ny amin'ny fitiavanao anay, miteny aminay ianao, manotrona anay ianao, miaraka aminay ianao. Ary tianao Tompo iseho tahaka ny sehonao teto ambony tany teto Tompo, fahita taminao marina andray Jesosy satria tsara fiombonana taminy ianao manao zavatra izay nyteneny indray. Ary izay koa rehefa ataontsika miombona aminao ka manaraka izay teneninao dia mitranga koa ny zavatra sehondray taminao eo amin'ny fiainanay. Ampio tompony tsiraray mavelona ao anatinay zany hoe amono ny tenanay mandrakariva, amono momba ny tenanay mandrakariva ary tsy jery olona zay fa hifantoka aminao araka ny teny Jesosy manao hoe aoko nareo tanteraka tahaka ny
fataterahndray izay nan-danitra izay notenanao makasitraka raha io amin'ny anaran'i Jesosy Tompo amen dia amen. Mandiha ny fotoana hiditra anatin'ny fanantitra antsika dia mampatsiahy kely tsika ny amin'ny ao anatin'ny ny fotoana aza dino fa ty herinandro ty dia herinandro miavaka amen. Herinandro miavaka herinandro ty misy sekoly androany amen. Ary manentanao mba ho tonga raha-pity sekoly fanasitranany tsy hoe marary izay tonga eto larobia sekoly tokantrano fitahim-panasy fanambiana toetra amen. Tombony be dia be antsika zany alaka misy dia mbola misy fotoam-bavaka amin'ny asa fanompoana dia any amin'ny tranopokon'olona Analakely maraina amin'ny 7 dia ariva amin'ny 2 ihany koa. Ary ny zoma koa misy ao ny tranopokon'olona Analakely amin'ny 4 amin'ny fotoana izay mahazatra antsika. Le fotoana mahazatra fa tsy fiombonansika amin'Andriamanitra ary manarakaraka izay sabotsy fandraisana amen. Alady misy fotoana amin'ny vonim-bavaka maro samihafa ho anao izay mbola te hoe aiza ny toerana misy anao ohatra hoe misy te hamonjy anao ohatra dia manatona ny pasteur izay hitanao fa manoro anao ny toerana misy an'ilay vonim-bavaka ahafahanao mba sety sirosety ny fiombonantsika amin'Andriamanitra anatin'ny fiombonam-bavaka amen. Raha fitinina ny teny teo dia araka ny hitako teo dia zao mila antsika manana ny fitiavany rahalahy dia mila mamela heloka antsika impitapitapolo impito. Io izy ten'Andriamanitra teo toetran'i Jesosy famelana io amen. Toetran'i Jesosy io ary efa fomban'i Jesosy koa mamela heloka io 7 impito amen. Matoa izy mitena zany possible zany ozy ny tenao mbola tsy tratrako le izy ny fanomboantsika zava-dehibe fa tsy ny anina amen. Efa anatintsika vonona antsika mela heloka ny famelan-keloko ane re olona ny tsy sarotra hoe safidy rehefa ianao tena vonona hoe za mila ny olo io mora izy io fa misy taona hoe ty ahodikodina fosiny resaka fa rehefa vonona anao amela olona anankiray possible io na ny olona faranao zaka tena farany tena mafy taminao possible izy io fa misy taona hoe tsy te amela dia ahodikodina fosiny eo dia eo ianao fa za mino fa iovatsika manomboka amin'ny tendroany ty amen. Nambara tao ihany koa fa Jesosy dia manana zavatra andrasana amiko sy aminao manana olana koa Jesosy nde tsika amahany olan'i Jesosy io eto Jesosy amaha olantsika fa mahavantsika koa ny olan'i Jesosy. Dia inona le izy nambarany ten'Andriamanitra teo koa fa Jesosy raha vao nahita aviavo izy dia noana nanantena voany manantena vo amintsika koa Jesosy mizava raha andrasan'ny tompo amintsika dia efa o le izy amen. Tsy sarotra io ozy le mpanompony amahana boka zay manao hoe kaiky eo raha zavatra goavana be ve nangatam-paminany tsy nomenanao ve izy maika ve dia zay fotsiny mamela heloka fotsiny alleloia. Tsy miteny izy manao hoe manaovanao tsingolo batita vety manam-patonga posara ohatra mafy zany fa mamela heloka fotsiny miova toe-po fotsiny tena marina zany le olona tena zany fa misy fotoana mizavara zirizirina tena hoe ty rangatsy ataoko mihitsy fa misy fotoana ozy ny tena hoe tapa-kevitra dia vao azy le izy satria ona safidy le izy vao ny olan'i Jesosy andeha vantsika ny olana Jesosy dia vonona antsika andeha anatin'ny famoazana. Nambara teo ihany koa fa momba ny doktrina ihany koa olana tsy dia ny olana dia momba ny fampianarana matetika fampianarana voatolotry ny razana fomba ndrazanay ohatran'izao ony ohatran'izao ony reny razana reny ny maty ary mitsy tsy mitsangana amin'ny tsy tonga any amin'ny fiainana mandrakizay aleo ny fampianaran'i Jesosy foana amen. Manana baiboly tsika boky anisan'ny antitra indrindra amin'ny baiboly vakio mifanahy masina ao anatintsika manampy antsika foana mahita fahita manokana antsika Andriamanitra tahaka izany tamin'ny tendroany ty mahita fahitain'Andriamanitra manokana antsika hitsangana antsika hivavaka soran'Andriamanitra. Misaoratra Jesosy ny amin'ny fitiavanao anay misaoratra Tompo fantatray Tompo fa mbola vao tamin'ny napakevitra zay amaly ny antsonao Tompo tonga eto amin'ny fanatrehanao tapa-kevitra zay Tompo hen'ny teninao anatin'ny direct tapa-kevitra nao zay Tompo hen'ny teninao ampitonanao ny mpanomponao any amin'ny radio Tompo efa tonga anao mamaha ny olanay satria ny olanay Tompo tsy fahazahoana zavatra tamaso fa le fo maivana le misy fisy le misy le fonay maivana le fonay mitsara Tompo zay ny tena vahaolana dia anao miditra antsetra amin'ny fiainanay misaorany amin'ny fampianaranay Tompo tamin'ny mpanomponao maro samihafa makasitraka Tompo zava-tsotranga amin'ny fiainanay Tompo dia avy aminao zany isaoranay sameriny voninahitranao makasitraka raha io hoanao mifankasitrana mandrakizay amen. Raisiny tsotrano zay tonona amin'ny naran'i Jesosy hoanao hitanao Jehovah keranao ampamirapitra ny tavany aminao Jehovah ka midra fo aminao
ananitra ny tavany aminao ny Jehovah ka anome ny fiatanana. Mandehana aminaran'i Jesosy Tompo fa mifanotroan'Andriamanitra eo aminao. Meteza tarimy fanay masina ianao fa iseho aminao Andriamanitra tanteraka aminao ipoiboka fiainanao ny fitsarana sy fiatanana avy amin'ny Jesosy. Amen. Zay reo fahasoavana fa fahasoavan'Andriamanitra natoy zao fa fahasoavan'Andriamanitra natoy zao antsika rehetra. Amen. Tainy Jesosy daholo.